hoe betsaka ve no makany atao masina sa ho vitsy a mbola sarotra amintsika zany fa raha tsy manomboka mihitsy zany amin'ny sabotsy a tsy mahitsika hoe firy no mandeha nombre ny place aloha zany tsisy miova de ny frais any koa tsisy miova raha araka ny fanambaran'ny teo anivon'ny ministera raha ohatra zao antamatavy manokana dia 20,000 ariary ny saran-dalàna nombre place arakaraka ny fiara misy a 18 place de misy ny 22 place de misy ihany koa nefany a ny 16 place isy fomba fiasa vaovao zay ho apetraka ay a eto anivon'ny tompiantsonana de ho anatin'izay nyfametrahana an'le hoe fidirana tokana de ny fivoahana tokana ezana zany tsy hisy olona mifanena be loatra atao anatin'ny tompiantsonana ao anatin'izay any koa ny fametrahana an'le antsoina hoe caisse unique zany hoe fandoavam-bola tokana ny antony a mba tsy sinny fitangorongoronana be sy vezivezeny satria fantatsika ihany koa fa ny volana anisan'ny manaparitaka an'le aretina de mba olona roa telo efatra any mandray vola atao anatin'ny tompiantsonana de désinfectena aloha le vola rehetra zay vaparitaka any amin'ny guichet tsirairay avy ho informatisena zany a ny caisse eto amin'ny tompiantsonana de mazava ho azy a informatise mitovy amin'izay ihany koa ny manifolde zany hoe tsisy manifolde zany a ohatra n'le taloha intsony hoe soratanatanana mety hoe misy fenona kely sisa fa efa manana base zany izahay a zay hiterizana andreo mpandeha tsirairay avy de efa numérise zany a ny manifolde zay misy ny anaran'ny mpandeha ny